nareo aneny Tompo. Ho an'izay rehetra mahalalan'Andriamanitra sady voanjo sy ny masina, ho aminareo rehetra neny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Aniry havako alakamisy fa 7 May taona 2024, izay andro ankalazaintsika ny andro ny akarany. Mibanjina hatrany isika ny lohahevitra manao hoe mampahery ny fanahy masina. Ny fikambanana katekomena no hitarika antsika ny amin'izao fanompam-pivavahana izao. Mialohan'izany andeha ataontsika ny hera voalohany amin'ny fiherana fanampiny. Salamo fa 7 vakina ny andiny rehetra. Rehefa hita dia rahantsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo. Mite hafatanana ary firenena rehetra, miobio an'Andriamanitra, fa Jehovah no avy indrindra ka tokony atahorana, mpanjaka lehibe ambony tany rehetra izy, mandresy firenena maro izy ho ambantsika,
ary fireneny samihafa ho ambany tompontsika. Mifidy ny lovantsika ho antsika izy, dia ny voninahitry Jakoba izay tiany. Efa niakatra ny fiompian'Andriamanitra, Jehova niakatra tamin'ny fitsofana ny Anjomara. Mankalaza n'Andriamanitra, eny mankalaza. Mankalaza ny mpanjakantsika, eny mankalaza. Fa mpanjaka amin'ny tany rehetra Andriamanitra, mahaiza mankalaza tsara ianareo. Andriamanitra manjaka amin'ny fireneny samihafa. Andriamanitra mipetraka eo amin'ny seza fiandriana masina. Ny mpanapaka ny fireneny samihafa miangona ho olon'Andriamanitra Abrahama. Fa n'Andriamanitra ny ampingany tany, avo indrindra izy. Amen. Mbola hiaraka hivavaka. Saotra dia raha laza no atolotra ianao iray tsara indrindra satria masina indrindra ianao ka mendrika izany. Misaotra satria mbola nomenao izao tombonandro izao izahay, andro izay ankalazana ny fiakaranao tany an-danitra. Misaotra noho ny hery sy tanjaka izay natafinao anay satria tsy tonga teto izahay raha tsy noho ny fitantananao noho ny famindramponao anay tsirairay avy. Ny angatahanay anao dia ny amenonao ny fonay, ahaizanay hibanjina anao ary tena hifantoka izahay amin'izao fotoana rehetra izao. Mangataka aminao ihany koa ny fanahinao masina mba ameno anay tsirairay avy, ahafahanay tena hifantoka ary tena hitanao. Ary tianay indrindra sy maminay ny anakambana izany vavaka izany amin'ilay vavaka tsara indrindra nampianarinao manao hoe Rainay ao izay any an-danitra, homasinanay ny naranao, ho tonga ny fanjakanao, atao anay sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Noanay an'iny zaza ho anay, ary mamelana elikay tahaka namelanay izay meloka taminay, ary izany mitondra anay ho amin'ny fakapanahy, fa manafahanay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery, ary voninahitra mandrakizay. Amen. Mipetraka ny fiangonana.